Jerosalema vaovao nahatontosa amin'ny antsakany sy andavany izao tournoi izao. Dia misaotra an'Andriamanitra lehibe izahay. Voninahitra dia atolotra ihany koa ho Azy irery ihany. Na izany na tsy izany, nisy ihany koa ireo olona rehetra izay nanohana sy niara-niasa taminay, tsy vitanay irery moa izao zavatra izao fa nisy nifanome tanana marobe taminay. Tonga an-tsaina fa misy ny nanohana tany ambadika tany izay niteny hoe tsy hanao zavatra ngeza be mihitsy izy fa izay nanaiky ho tononina anarana izany angamba ataoko hoe tsy mahadiso raha mba ho tononiko kely eto dia misy atao hoe zokinay ato amin'ny STT Salema vaovao izy, mpikambana ato amin'ny STT izy dia izy anisan'ny nanome ny hevitra sy nanome nanokatra ny lalana maromaro nahazoana izao kianja izao dia tsy iza izany fa i Colonel Laza. Dia nataonay Colonel Laza mba misy fanomezana kely fahatsiarovana izy ekipan'ny CSO fa na izany na izany aza izy mpikambana ato amin'ny STT Salema vaovao zokinay ihany izy dia omenay mahafaly anay ny manolotra an'ity maillot izy ity. Maillot an'ny STT Salema vaovao misy ny numéro-ny andrasanay anazy ny fomba ofisialy. Dia mankasitraka indrindra Colonel. Mirary soa. Ie. Ao le Laza. Tonga dia anao e. Ok. Eny tompoko. Dia misaotra indrindra. Merci. Ie. Dia ny isaorana manaraka. Izay tena manohana antsika goavana be ihany koa, efa hitanareo eny rehetra eny ny mari-pamantarana an-dry zareo a, dia ny Airtel. Tena manohana ny Airtel! Aiza daholo ny Airtel? Fa lasa avy na ao zareo ka tsy miteny angamba ny Airtel a. Ie. Ny Airtel nanolotra antsika anisan'ny misy fahatsiarovana be dia be famantarana omen'ny Airtel ho an'ny mpandresy. Dia mino sy matoky izahay fa mbola hitohy ny fiaraha-miasa amin'ny Airtel ary hitohy mbola hihatsara hatrany ihany koa. Dia misaotra indrindra tompoko. Mankasitraka be dia be. Izay ny an'ny Airtel. Dia misy ihany koa mety tsy eto izy fa anisan'ny nanokatra lalana ihany koa, indrindra indrindra amin'ny fikarakarana sy ny fahazahoan-dalana nahatanteraka an'izao tournoi izao. Dia ao anatin'izany ny président ny ligue ny Analamanga. Ndao omentsika tehaka any izy na tsy eo ary e! Président ligue ny Analamanga miara-miasa tamin'ny STT sy ny Vaovao. Dia ny tsy kely indrindra dia isika rehetra mpandray anjara. Misy certificat raha ao ny solontena moa izany dia iangavianay hanantona fa raha tsy ao dia omenay amin'ny fotoana mahamety azy. Ho an'ireo mpandray anjara rehetra misy mari-pahatsiarovana amin'ity certificat ity ao anatin'izany ny SADC. Misy solontena ve? Tsisy. GMH. Ciao a! VRM SK! VRM SK misy solontena kay? Ie! STT Ilanivato.